Bonsoir, bonsoir, bonsoir. Bonsoir, bonsoir, bonsoir. Hi, what would you like? Can I get chicken nuggets, fries, Bonsoir, bien nareo e. Happy Meals, please? Reo niany koa tara, ataoko malaky izy ty niany. Juste anareo boaka, ah, anareo mpandafo lavany boka mandefa message aminakahy. Volagninareo, ah, volagny edy resaka lavany ty, za mivolagna fo boka. Zay volagniko. Raha ataoko volaniko zegny juste mivolagna fô anareo amizay ao volaniko, za koa lanceur d'alerte, za tsy politicien. Ampodiko aminareo, za lanceur d'alerte. Elena, baisse s'il te plaît. Elena, baisse s'il te plaît. Za lanceur d'alerte, je suis pas un politicien. Ampodiko aminareo zegny. Tu vois? Za ty tsy angala pouvoir à Madagascar zegny, za ty tsy angala, j'en ai rien à foutre. Za fa mivolagna aminareo zegny, io tsisy raha direko feky resaka pouvoir à Madagascar ao. Izy koa politique gasy fa hita tsisy raha pare ao. Hitanareo ao, nalefako agny le resaka accident tamin'ny parachutiste igny, volaniko taminareo zay, il est inadmissible ke anao andeha hagnano saut en parachutiste, tsisy parachutiste de secours, soit ventral, soit automatique izy ambadika ao. Il est inadmissible, c'est pas possible. Donc aminareo zegny tsy possible feky. Bon bref, anareo mpandafo lavany, de za ataonao fa miaraka amin'ny za zegny iraka ny Mamy Ravatomanga, olo foiré be igny ke za iraka Mamy Ravatomanga. Za isan'andra eto mivolagna izy. Hein? Anareo ambadika ao volaniko zegny. Za ko mitosy anareo. Za ko mitosy anareo. Tsao anareo hilefa volaniko zegny. Azonareo zegny. Za mangigny fo anareo ambadika ao amin'ny compte fokinareo, amin'ny compte vorondolonareo, mivolavolagna za mankaraty za ato. Za ty izy koa Andry Rajoely, Mamy Ravatomanga, NC Christian, Général la bombe, je le pisse à l'arrêt. Zegny terme militaire, je leur pisse à l'arrêt. Za tsy za hiaraka amin'ny olo mafia be karaha io. Azonareo zegny, za tsy hiaraka amin'ny olo mafia be karaha io, même mikoragna amindreo fo fa tsy tiako. Ah, j'ai pas envie de parler avec ces gens-là. J'ai pas envie de discuter, ne serait-ce que leur dire bonjour. Ah, za koa volonareo bonjour karaha za magnasa tegnanakahy. Donc je leur dis pas ça. Donc arrêtez d'inventer des choses. Arrêtez d'inventer des choses. Resaka antegna ty miaraka amy Mamy Ravatomanga. J'en ai rien à foutre. Fotony hitanareo fa za magnano publication ny Siteny, magnano publication ny Afakanjo Christian, magnano anareo zao mivolagna reo miaraka aminazy. Après reo koa miaraka aminazy. Ça c'est pas mon problème, c'est leur problème ça. Io problème Siteny, io problème Fanirisoa, io problème ny Afakanjo fa io tsy problème nakahy zegny. Tu vois? Raha tadiaviko laniko aminareo zegny, ampodiko aminareo isan'andro eto. Madagasikara mandroso miala amin'ny dictature mipetraka io. Zay fo raha tadiaviko. Le reste j'en ai rien à foutre. Le reste j'en ai complètement rien à foutre. Ha? Raha tadiaviko Diego mitrangina, mahitsy, mimpody Meranay Jean-Luc Djavojozara fôtony marary zay ao. Tegna marary, tegna marary zay ao. Mimpody Meranay Jean-Luc Djavojozara, madio Diego zay raha tadiaviko. Azonareo? Ha? Le reste olo mikapokapoka tsy hainao ataonao, zay le problème nareo, anareo mikapokapoka anareo amizay agnatin'ny compte vorondolo fo anareo. Mampalahelo za koa raha ataonareo. Mampalahelo za, anareo agnatin'ny compte vorondolo tsy hitanareo za magnaboaka soranakahy io. Menace ataonareo tsisy raha jireko feky. Tsisy raha direko foeky a, za mi-continue fo vidéo-naka. Anareo vola ah, tsy mila mivolagna fa fitondragna ty, fitondragna volaniko fo isaka volaniko zegny. Sasany mivolagna oh, boka on va les chercher dans leur chiotte. Za mivolagna aminareo, on va les chercher dans leur tombe. Ra anareo fo mikoragna za mankaratsy za ty tsary nagniraka olo ah, dona anao mivolagna fa za nivolagna fa ataova karaha zegny, soit zovy mivolagna ataova karaha zegny. Za tsy magniraka olo, za tsary nagniraka olo. Olo fo mivolagna aminaka ah, Joaquime, azafady aminao, mety volagninao resaka lavany, volaniko resaka lavany, volaniko fa io zala za tsy mahavaha problème io e. Anareo be vola hô, tompony lavany, nagnino mba anareo tsy magnano cotisation magnefa olo mampilefa Mamy Ravatomanga io? Nino mba tsy ataonareo zegny? Anareo mikatikatinareo leranareo lavany nanonga be igny, anareo be vola be igny, tu vois, adignanareo le vahoaka baka azonareo zegny. Niany anareo misy vola ny fa commence lanilany volanareo ale angalareny Mamy Ravatomanga. Nagnino anareo izy io tsy mitsangana syndicat mivolagna: bon, Mamy Ravatomanga ty tsy pare amitsika e, alotsika hietsika amizay karakory, tu vois? Alô, alefasa, alefasa volagny atsika mory vola alô, mila miala eto Mamy Ravatomanga, karaha zegny atao, miala Mamy Ravatomanga, on en a rien à foutre. A nareo boka volagna aminaka fa za miaraka amy Mamy Ravatomanga, mais qu'est-ce que j'en ai rien à foutre de ce mec là sérieusement. Za zao hitanareo fa miaraka amy politicien ao, za tsy mahay politiky. Raha tadiaviko za je combats l'injustice, za miady, za tsy tiako ataonareo complice fa afodiko vavako mahita raha mandalo jiaby ao Madagasikara, tsy afodiko vavako ary tsary nisy olo mahavita magnafody vavanaka, mbola tsy nikiteraka olo zegny volagno. Hitanao, tsisy olo masaky mi-contre za kony, tsisy olo masaky misitriky reo mi-contre za. Za bôka mitandregny ha ombiagna mba Andry Rajoely ty amaly fa namaly général Bomba, namala hely fo fa direct nampidiriko izy dirika aby présidentielle na namaly za hely, direct nafodiko vavanazy. Azonareo zegny a, namaly za rô aia rô zio manginy jiaby. Fôtony zay volaniko aminareo, za tsy magnasa olo. Bonsoir, bonsoir tout le monde. Za tsy magnasa olo, za mi-respecte olo, za olo mpivavaka boka so tsy hainareo, nareo mahita zaka reo fa mivavaka za, hitanareo io a, tous les jours za mivavaka, tous les jours za mivavaka a. Fa anareo mivolagna fa za miaraka amy Mamy Ravatomanga, za n'importe quoi, franchement eh. Karaha nataonareo nagnano film tamy monsieur le maire Jean-Luc Djavojozara, nareo mivolagna fa ha Jean-Luc Djavojozara fa navy ta La Réunion tagny nadigna Joaquim resaka MRFM so. J'en ai rien à foutre de votre MRFM, foutez-le dans votre je sais pas quoi là, j'en ai rien à foutre. MRFM zegny boka anareo agnatin'ny lohanareo miady Diego samy Diego. Hitanareo izy io malaza vidéo entre Smaïl Baraba et Beriziky, j'en ai rien à foutre, ils font leur truc, za tsy mijery so tsy hainareo boka zegny firy merina so azovy olo baka aty la miady reo samby reo, mais qu'est-ce qu'on en a rien à foutre, hein. En fait, vous mélangez tout, mélangenareo raha jiaby tout simplement. Ya maro vues rô, mais qu'est-ce que je m'en fous, ils peuvent avoir 10 milliards de vues. Ha igny tian'olo olo magnasasa io, mais qu'est-ce que je m'en fous, franchement. Adindreo igny, j'en ai rien à foutre. Ninaka za tiako mivolagna raha marina fo resaka a Diego tanànanaka, za tsy maintsy mivolagna. Za koa fa misy le temps libre, za tsy maintsy mivolagna Diego. Anareo jiaby nankaratsy monsieur le maire Jean-Luc Djavojozara. Anareo mikaiky zaza eo, magnasary mitomagny larme de crocodile. Ah, sitrany zalaky Djavojozara zalahy. Izy koa PDS ty vazaha tsisy raha pare. Ha, anareo mba nihetsiky, nihetsiky antsendriky mba anareo. Magnasary vola, ah, mahavozo gadra boka. Ray aman-dreninareo mba nagnavozo gadra ny comment dire ça là, ny éclater la chaîne tamin'ny le temps de l'esclavage. Navozo rô, natoa nareo miaigny zio, ray aman-dreninareo niady taloha. Ah, excuse nareo trop con volaniko zegny. Excuse à la con ça. I gadra zay, mavozo zay, ah, namanareo mare maty. Ah, anareo mavozo jusqu'à quand anareo avozo io boka volaniko zegny? Jusqu'à quand? Anareo jiaby mpamoriky nivolagna, ah, zalaky Djavojozara boka izy fa voafidy, nagnino izy tsy teo? Zay boka volagnanareo ao. Ah, ya maro anareo mikaiky za volaniko. Karakory Diego ty? Diego nareo, anareo namono Diego. Olo tokony natsangananareo tsy nambelanareo zavanareo la banane olo ve olo tsisy raha pare Tanosy be olo jiaby niady la banane jusqu'à izy ny nitandatsaka en tant que député. Or que maire Jean-Luc Djavojozara nagnano raha maventy, nagnano raha tsara atao a Diego Suarez, hitanareo amizay, anareo boka mila porofo, aboa porofo, aboa porofo, hitanareo porofo zio boka, hitanareo porofo, aia bazary, nandeha, maloto raha jiaby, mbola tsy porofo aminareo zegny, soit mila angiriagna agnatin'ny vavanareo, agnatin'ny orognonareo, eo amizay nareo fa mivolagna fa ha mantrigny marigny raha ty, zay boka gasy, zay boka gasy. Je vais pas, je sais pas si j'ai raison, je sais pas si j'ai raison. Maro koa nanareo mivolagna j'ai raison, j'accepte anareo mivolagna zegny za raison, mais j'ai pas raison tant que j'ai pas réussi mon combat. Za miposa anareo mihetsikely kely anareo volaniko bon lera izy ty e, anareo mihetsefa heky. Tsisy olo masaky mihetsiky ndre nareo professeur, ndre nareo université, ndre nareo azovy, tsisy olo masaky mihetsiky eo, dikan'izay mbola tsy nandeha, mbola tsy niditra agnatin'ny lohanareo le hafitra. Za mi-continue fo, za tsy lany crédit, za tsy lany méga, za mi-continue fo. Anareo force ô, mbola mikaiky za koa hato. Nareo mivolagna, ha zalahy e, Jean-Luc Djavojozara teo zalahy zay tsy avoa karaha ty. La faute nareo zegny force e. Que ce soit maramila anareo, que ce soit police anareo, que ce soit gendarme anareo, volaiza magnano hypocrite amizay izy io. Volaiza magnano hypocrite. Tout simplement. Olo nitondra anareo, nampaposa anareo jiaby, nampa même anareo secret ny volaniko zegny. Za en personne tary tamin'ny secret-ny namezany Jean-Luc Djavojozara la salle à la mairie. Za invité. Anareo boaka secret-ny mihitsy ny invité za. Ah, akory anareo zio? Ny invité ny PDS anareo zio? Ah, misy sasany tsy mahazo karama. Ny invité ny PDS anareo zio? Ny invité ny préfecture anareo zio? Mais ny invité ny comment dire ça, gouverneur anareo zio? Vous avez que vos yeux pour pleurer. Alors continuez, c'est bon ça. Nareo koa sadomaso e. Zegny le tianareo. Anareo marary igny. Zegny le tianareo. Anareo marary igny tianareo igny. Ah. Za mi-invite normalement, za angataka amin'ny par rapport surtout la famille ireo maramila tsy nisy tamy parachutiste, mikoragna za fa tsy henoko volaniko eto fa tiako mahazo raha reo la famille aby io ndraiky, tiako mahazo raha zay ndraiky tia hagnano cotisation zay eto, surtout zay maramila zay ancien combattant, mikoragna zay ato, hagnampignampy la famille. Mais za olo mila, za mila raha sûr, zay fo sûr hainao Madagasikara ao mamitiky e, maro mamitiky e, maro mandafo manao avia anao Joakim Lahindo, ino mba diako agny volagno, ino mba diako agny, tsy leranakahy zao diako agny, nareo ndraiky koa mahazaka demokrasia, diako agny za mandeha, io tsisy problème, anareo tsy mahazaka demokrasia, za ataonareo ennemi-nareo, za tsy ennemi-nareo, za tsy ennemi-nareo, anareo tsy mahazaka demokrasia, zay fo problème-naka aminareo, anareo koa mahazaka demokrasia, maire Jean-Luc Djavojozara ao nitondra Diego Suarez ao, anareo koa nahazaka demokrasia, io tsy tianareo, raha marigny baka tsy tianareo, raha marigny zay tsy tiany gasy, tegna tsy tiany gasy raha marigny, raha vetaveta, raha magnasasa olo, igny tiany gasy igny, mandeha milomay hagnano kawitry, mandeha milomay andeha Andry Rajoely mahazo vary kapoaka araiky, maro fausse promesse, igny tsy tiany gasy, igny tiany gasy igny, araiky mivolagna fo, amboariko terrain-jakakanareo, za rano sarotra amitsika ranomasigny ataontsika ranoboka, amboariko bazarinareo, iny tsy tianareo igny, i premier ministre mivolagna ray aminareo mangalatra anareo jusqu'à premier ministre anareo e, zao tsy hainareo zegny volagniko ato, la famille nazy nangataka visa aminazy, karakory ampianao zay mba azahoany visa hely monsieur le premier ministre e, atsika la famille, anao koa tia andeha à Madagasikara, anao koa tia hiala Madagasikara mila visa, aleo anao mandeha amy taxi be any mirôdy karaha ataony gasy jiaby mandeha mizaha vazaha, vous vous rendez compte ce genre de mentalité, zanakanazy amizay firy ao à Suisse ao, nalefan'olo taminakahy eto jiaby, villandreo amy Suisse ao, zay boka tadiavin'olo Watson, Diego mantsigny, Diego tsisy raha pare, zegny raha tadiavindreo, tamy Jean Luc Djavojozara teo, tsy tiandreo igny, tsy tiandreo raha magnitry, tsy tiandreo olo mandeha mahitsy, olo karaha Mamy Ravatomanga igny tiandreo, olo karaha Ntsay Christian igny tiandreo, olo karaha Bora Reglage igny tiandreo, mamadimadiky mamitamitaka vahoaka igny tiandreo, c'est malheureux, vraiment malheureux, mais comment vous voulez qu'on avance, comment tadiavinareo fa Madagasikara handroso, za fa exemple zio la Russie c'est un état fédéral, tsao mbola tsy hainareo baka, tsao tsy hainareo baka, tanàna mandroso jiaby état fédéral volaniko zegny, la plupart ny tanàna mandroso c'est des états fédéraux, atsika ndraiky mila miambigny io, mila miambigny io état central ty, ireo baka Antananarivo micommande, ireo amizay mamono olo baka Antananarivo koa, izy ka za mivolagna état fédéral baka za sy mivolagna ah anao raciste, anao tsy tia baka Antananarivo, eh volaniko aminareo zegny maromaro olo miaraka aminakahy baka Antananarivo toy zay olo baka avaratra, fôtony olo baka avaratra ao baka traitre, traitre nareo ao baka, na nareo mahasaky mivolagna fa za zegny miaraka amy Mamy Ravatomanga, vas-y viens ici toi Mamy Ravatomanga, je vais te gifler tu vas comprendre ta douleur, la puissance ny Mamy Ravatomanga izy misy garde corps fô, zay fô, fôtony izy manam-bôla, fôtony izy mangalatra, izy mandeha mamitamitaka olo, jusque izy izy koa nitenter andeha comment dire ça hi-détourner monsieur le maire Jean-Luc Djavojozara fa Jean-Luc Djavojozara tsy nagneky, sao tsy hainareo zegny, raha zegny tsy volagniny Jean-Luc Djavojozara taminakahy fa za mahay, izy tsy nagneky, za handroaty volagniny, za tsy hamitaka vahoakanakahy. Ambilafo za gadrainareo, ambilafo azo ataonareo fa za tsy hamitaka vahoakanakà, zegny volagnany Jean Luc Djavojozara, même tsy volagniny taminakà zegny, fôtony anareo jiaby mivolagna ah za pour Jean Luc Djavojozara jusqu'à la preuve de contraire. Raha nataony Jean Luc Djavojozara, tsisy maire navita raha nataony Jean Luc Djavojozara ao a Diego, hitany masotsika baka izy io, hitany masotsika baka azovy vita iry, azovy Joara iry, maromaro baka reo tao, azovy navita, tsisy araiky navita tao. Raha vitany Jean Luc Djavojozara tsy vitany, mbola tsy niteraka maire navita raha nataony Jean Luc Djavojozara, même ataonareo izy io, fa za tia, oui, za tia Jean Luc Djavojozara, fotony raha nataony tsy vitanareo, volaniko zegny, jamais de la vie. Même anareo amezany membre Ravatomanga milliard milliard, mbola tsy vitanareo fo raha nataony Jean Luc Djavojozara. Nagnino bazary io tsy mandeha baka izy io? Karaha projet gouvernemental volagniny premier ministre Ntsay Christian baka, projet gouvernemental volagniny io, projet ny président, projet, n'importe quoi. Premier ministre, arrête un peu tes conneries, sérieux, arrête un peu. Niany ty karaha tsy nihetsiky izy letsy izy nianinareo Jean Luc Djavojozara na karaha tsy nihetsiky izy a, anareo jiaby mankaratsy izy, nareo jiaby nankaratsy izy, ha nilefa izy, ha heureusement izy nilefa ke, heureusement izy nava La Réunion eto izy koa tsy navy ta La Réunion, vonianareo boka izy. Za boka tsy agneky zegny, za boka tsy agneky zegny, tout simplement. Heureusement ataonareo karaha maire viavy nivonianareo, soit enfermenareo olo jiaby masaky mivolagna, ireo journaliste masaky mivolagna, vous êtes tombé trop bas, volaniko zegny io. Hitanareo edy e, Jean Luc Djavojozara mampiasa cerveau nazy pendant que les autres là mampiasa, ah, ohatrino amezanao za Mamy Ravatomanga 10 millions d'ariary, 50 millions d'ariary, ah, za hiaraka aminao Mamy Ravatomanga, azonareo zegny oh boka Diego, volaniko sa Jean Luc Djavojozara, même za amezanao milliard, volagniny za tsy hiaraka aminao, za tsy hiaraka aminao, volagny projet naka fa projet naka mbilafo za miala eto, volagny fa za tsy hiaraka aminao, afodia fo za izy koa fa zegny. A nagnino dossier nazy jiaby tsy aboakanareo boaka Antananarivo ao zio? Nagnino jusqu'à niany ty? Nagnino anareo magistrat jiaby ao, anareo jiaby ao, firy anareo mikaiky za, volako zegny saky marina raha volagninao, za mijery marigny raha volaniko zegny, raha tadiaviko e réparer vos torts, c'est tout ce que je veux, hein, réparer vos torts, blanchissez monsieur le maire Jean-Luc Djavojozara amy raha nataony, a ataova la transparence io, tsika mavita mikoragna amizay, a nareo jiaby magnasary mamitamitika io mare amizay. Za volagninareo, ha Joakim, raha nivolagninay aminao io fô baka ny za tsy raha mijery, za tsy mijery, volaniko raha haiko fo, raha marigny, raha hitany masoko, ampodiko eto, volaniko eto, menacenareo za tsy mijery. Menacenareo za tsy mijery tous les projets là, za fa mahay raha jiaby, raha jiaby nandalo ao haiko. Za ty fa nikoragna tamy maire Jean Luc Djavojozara zay mbola ta Madagasikara tagny alohany za niala, Jean Luc Djavojozara mbola tagny, za fa niala oh, volaniko anki olo nikeky Jean Luc Djavojozara 3 heures du matin, volaniko aminareo zegny nikeky izy avy dia baranao, ah, Jean Luc Djavojozara karakory mety afody barana, mais non, volagniny, mais non, io tsy afody zegny anao restaurant ke nagnino afodinao a, fôtony jalousie, tout simplement la jalousie zay le problème-tsika Madagasikara ao, jalousie. A niany zay au contraire nareo, fôtony za zegny, ah, nationalité français. Nationalité, moi je suis malagasy, je suis français et fier de l'être. Si vous êtes pas content, prenez une corde et pendez-vous. Zay volaniko, za koa io volaniko zegny am pouvoir, za tsy mila pouvoir volaniko fa za koa io am pouvoir. Io volaniko aminareo zegny, anao koa teraka Madagasikara anao gasy, tout simplement. Anao koa teraka Madagasikara anao tsy maintsy gasy. Anao koa magnefa impôt, anao koa mampidriky vola a Madagasikara, anao tsy maintsy mahazo nationalité malagasy. Anareo mivolagna fa ah izy koa miagna nationalité karany, izy koa miagna nationalité vazaha, izy koa miagna nationalité chinois, arabo, angalarin-dreo raha jiaby. Azao mangalatra zao, tsy Mamy Ravatomanga, Andry Rajoelina ndraiky Ntsay Christian ndraiky général la bomba. Azao mangalatra zao. Azao amizay nangataka nationalité français. Tsy Andry Rajoelina, tsy nationalité nazy, c'est pas un problème ça volaniko aminareo zay. Karaha ataondreo Clément Couturier zio, reo magnasary mivolagna ah Clément Couturier, mais heureusement qu'il est là. Izy koa zegny Madagasikara tsy tafaboaka resaka foot. Zay jeritsika montrika gasy ty volaniko aminareo zegny. À un moment donné, arrêtez un petit peu. Anareo volagna la France raciste. Firy chinois misy nationalité français? Firy karany misy nationalité français? Firy africain misy nationalité français? Firy américain, canadien, tout ce que vous voulez misy nationalité français. Amitsika ao ndraiky, ah agnaragnanao la tsy agnarana gasy, anao tsy mahazo nationalité gasy. Voilà. Qui est le plus raciste? Hein? C'est nous ou c'est les autres? C'est nous les plus racistes. Atsika farany raciste volaniko. Même entre atsika raciste. Io tsy raciste soi-disant entre côtier merina eky, entre malagasy atsika raciste volaniko. Jalousie. Na namagna ty nahazo hely, tafaboaka hely, fa jalousie. Ah, donc je suis désolé, je continuerai à parler. Zay volaniko, anao mavozo mandeha, za tsy mijery même pendant 100 ans jusqu'à za maty fa fatinaka alefagna Madagasikara agny, io za tsy mijery volaniko aminareo. Izy koa mandeha Madagasikara zany tsy jereko. Plus de 20 ans za tsy nandeha na Madagasikara, za tsy naty. Ah, donc j'en ai rien à foutre, tout simplement. Mais raha tadiaviko toetsaintsika mila miova, tout simplement mila miova toetsaintsika. Sérieusement, atsika koa en retard, atsika tegna en retard. Mandehana anareo au Canada, à un moment donné, gasy, ah je suis nationalité canadien. Ha, le tsy boaka io koa ma canadien, gasy nivady canadien. Mandehana anareo aux États-Unis, hein? Je suis malagasy, mais je suis nationalité citoyen américain. Amitsika agny, ay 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 ay, mission impossible. Ireo samby rô ndraiky mangataka. Ah, za angataka nationalité américain. Ke américain angataka nationalité malagasy. Non, tsy mahazo izy. Français angataka nationalité malagasy. Non, tsy mahazo izy. Karana angataka nationalité malagasy. Non, non, non. Reo misy vola mila magnefa bebe rô fôtony entreprise rô io mampidriky vola izy koa amiagna nationalité tsy magnefa, comment dire ça, comme genre visa mila magnefa parent, mais à la fin ils deviennent quoi? Apatride. Vous êtes sérieux là? Madagascar, c'est le seul pays qui admet encore l'apatride, ça veut dire tsisy nationalité. Non mais revenez sur terre à un moment donné. Vivez, on n'est plus au Moyen Âge. Vivez en 2025, ne vivez pas à l'époque. Nareo zao volagna antsika indépendant. Madagascar tsy indépendant volaniko aminareo. Tsy indépendant Madagascar. Tsy indépendant. Misy problème amitsika mila mikaiky FBI. Mila mikaiky français. Or que za français volaniko, izy koa tsy marigna aminakahy tsy marigny fô. Izy koa français mangala magnasara dala direct fa volaniko rô, tout simplement. Ah, firy vazaha nivangoko ty afantsofiny tao ta Diego tao? Firy? Fôtony manambanimbany gasy. Ary firy koa gasy vangoky ty afantsofy manambanimbany vazaha koa. Za boka juste zay ny volaniko, zay gnatiavako monsieur le maire Jean Luc Djavojozara. Misy espagnol zay volaniko aminareo zay, izy tsy eka ataondreo fitsaram-bahoaka. A izy camaradeko migiaka tamin'ny baranaka tary izy mivolagna nikeky za izy, hazo aky misy problème eto, za garde à vue, za garde à vue, anao garde à vue, za avy volaniko, izy tsisy problème, izy tsisy problème. Azao nampandefanao garde à vue, ah monsieur le maire volagniny, ah za nikeky Jean Luc Djavojozara à 3 heures du matin, volagniny Jean Luc, ambilao ao izy fa nazavainy Jean Luc taminaka, ah ty koa espagnol tsy manjary koa ty volaniko, nambelako tao izy, nambelako tao. Commissaire central mivolagna taminaka, bon zay tsy mila problème, anao koa mahavita mitondra raha aminazy tatata, nandesiko mais jusqu'à matelas tagny, nizaha télé aby vazaha io, nizaha télé. Ino volaniko taminazy? Anao koa magnano raha karaha ty volaniko la prochaine fois, fôtony tsy hainy monsieur le maire Jean Luc Djavojozara maire teo boka izy navy izy miprotéger izy volaniko aminareo zegny, izy tokony izy miprotéger, izy volagny mais je t'emmerde toi, tu vois, il savait pas que c'était monsieur le maire, tu vois, teo amizay volagny monsieur le maire, allô izy mifamamo afodianareo hely izy agny, tu vois, mais franchement il était bien izy koa zay tsy teo, monsieur le maire tsy teo, possible nivadiky raha hafa ity espagnol ty, a zegny hitanareo fa tsara fagnahy monsieur le maire Jean Luc Djavojozara, tegna tsara fagnahy volaniko zay, zay volaniko toujours je vais le défendre. Anareo tsy mankatia izy, c'est pas, c'est votre problème, c'est pas le mien, c'est pas le mien. Nataonareo tsy mankatia izy, misy raha tsy manjary nataonareo, soit nareo nandeha miasa amy la mairie ao nangalatra tanin'olo magnano kolokolo, navy Jean Luc Djavojozara ty nafodina anareo jiaby papapapa, tsy mila eky zegny, zegny tsy tianareo boka afiainanareo tsy mandeha. Mamorona amizay nareo, ah monsieur le maire nazy katikaty nazy karaha ty, za tsy ary nahita izy e, katikatinazy hitako ne za fa nidriky tao koa. Jusqu'à azonao ty na Edmond volaniko anao nitondra za jusqu'à Tananarivo volaniko zegny, jusqu'à antsika niteny anglais anao mankatia Jean Luc Djavojozara, mais en fait non, c'est pas ça, ah ny an'ity fo aferanareo maloto io, ny fieziny Jean Luc Djavojozara jiaby mavozo anareo jiaby, tout simplement. Ary anareo avocat anazy mety efa nareo fa dossier Tananarivo ao volaniko zegny raha jiaby ne tokony poussenareo, fôtony il est blanchi monsieur le maire Jean Luc Djavojozara, place-nazy tokony eo, place-nazy tokony eo. Anareo koa tsy mahay pression, anareo koa tsy mahay pression haiko, anareo koa mavozo, jusqu'à quand anareo mavozo? Anareo koa n'avocat, vous connaissez la loi, vous connaissez la loi, ah anareo magistrat, misy mandefa message aminaka, misy mandefa message aminaka, marigny raha volagninao Joakim, monsieur le maire is innocent, monsieur le maire is, mais non, mais c'est à vous mitsangana anareo jiaby mpiasan'ny tribonaly, mitsangana anareo jiaby miaramila, mitsangana anareo jiaby mpianatra, à un moment donné dire stop, zay emboka raha karaha ty, ah emboka tout simplement. On peut pas que atsika, même atsika diaspora volagno, on peut pas regarder ce qui se passe à Madagascar sans bouger, sans parler, on ne peut pas, je suis désolé. Atsika jiaby boaka ivelany, où qu'on se trouve, atsika gasy volaniko aminareo zegny tokony misôkatra eky ny masotsika, voleza eky vavatsika ty nafody io, re aman-drenitsika volaniko aminareo zegny, tanareo rô nanapaka chaîne igny, nisy sacrifice maro olo naty tamizegny, ah anareo jiaby ao milefa boaka avaratra nandeha ao Antananarivo amizay misolelaka jiaby io, zanakanareo soi disant nalefa tagny nalefa tagny, tu vois, anareo koa complice, za complice, anareo mizahazaha jiaby complice, fôtony tsisy araiky masaky mivolagna. Masaky manjongona Andry Rajoely en tant que olo DJ volaniko aminareo zay. DJ zegny koa ny attention, anareo professeur complice, anareo pasteur complice, anareo artiste complice, a anareo magistrat complice, anareo politicien jiaby, anareo jiaby mpanohitra complice. Natoa Andry Rajoely en tant que DJ mbola eo, olo tsy manam-pahaizana volagninareo zay, natoa izy mbola eo, dikan'izay soit ambadibadika agny anareo mahazo raha hely. Za nefa mi-proposer ndrô volaniko amindreo atsy fort anareo là où il faut pas y aller volanareo jiaby io, za tsy mijery io volaniko zegny, zegny amizay sasany niany magnasary mivolagna fa za zegny soit disant miaraka amy Mamy Ravatomanga ô Mamy Ravatomanga magnefa za, Mamy Ravatomanga anao koa lehilahy marigny. Anao koa lehilahy marigny, volagnany fa marigny marigny za miaraka aminao, za mihina vôlanao, anao koa lehilahy marigny, araboa preuve fa za nangala vôlanao, haiko anao tsisy zegny bôka, haiko anareo tsisy jiaby, izy koa politicien malagasy ao fo que ce soit boaka aia nareo, que ce soit député nareo, que ce soit maro proposition nataonareo aminakahy, volaniko aty fort là où il faut pas y aller volaniko, volanareo za tsy mijery, za tsy voavidinareo, fôtony za tsy raha politicien, za lanceur d'alerte, c'est ça la différence, za tsy angala pouvoir. Za tsy andeha hivolagna fa za marais président za zay marais non za miady Nini Donia za miady Jean Luc Djavojozara za miady Afakandro Christian za miady tous les injustices jusque colonel Fanapera mbola edivako fo les injustices za miady za tsy mila volagna fa ah za atao président fédéralisme za tsy mijery président fédéralisme zegny za mila état fédéral fa misy olo à Madagascar ao fa niady nitrangana Karaha iry Kotita e, ireo paix à son âme, maro, By Charles Eliana Bezaza, iry Siteny, Afakandro Christian, za tsy angala place nareo volaniko zegny, anareo tompon'andraikitra, anareo agny haiko amare, za mivolagna eto fo, anareo koa gadrain-dreo, ino raha vitako à part mivolagna, rien d'autre, ah! Nini donia hitanareo. Navoa e! Azovy ny trangany, azovy ny hetsiky, tsisy ny hetsiky a! Jusqu'à niany. Donc je suis désolé, je me battrai pour ces gens là, c'est des martyrs, ireo martyrs volaniko, karaha Kadhafi, karaha Sankara, martyrs, aujourd'hui tout le monde se rappelle azovy ny nidonia. Anareo ndraiky mpano anareo ndraiky mba pitika io mamitika gasy io tsisy olo mi se rappeler anareo mare si ils vont se rappeler que vous etes des traitres ils vont se rappeler que vous etes des traitres papa soule bora reglage maromaro boka anareo ao tsy voavaliko aby la banane azao maromaro anareo jiaby mpamitika ao misy sasany eo Je mettrai en coulisse certains nagnasariny cake za niany par rapport amin'ny Jean Luc Djavolijara comme par hasard haindreo fa PDS ao tsisy raha pare nagnasary nandefa message taminakahy ah karakôry zoky lahy je dis non c'est fini ça hein moi je suis pas un hypocrite volaniko aminareo za tsy hypocrite Adinakahy volaniko zay depuis le début j'ai pas changé hein, je reste comme ça, je reste comme ça, on doit laver l'honneur de tous les gens qui se sont battus pour Madagascar, Anosibe, Nini Donia, Kotity, Kobesy, Sibongy, ça on va se rappeler de ces gens là, demain on va pas se rappeler de Papa Soulé, Papa Soulé on va se rappeler de lui mpamitika iry Bora Reglage, mpamitika iry Justine Maxime, mpamitika voilà, la banane mpamitika voilà, on va se rappeler de vous comme ça ah, mais nous on va se battre, nous on va se battre pour notre mère Nini Donia, on va se battre pour nos notre frère. Jean Luc Djavojozara, la, comment dire ça, la mère qui était décédée, mais izy tsy boaka amitsika boaka avaratra agny fa mais elle s'est battue, elle s'est battue. On va se battre pour les gens mbola tia ampandroso Madagascar, mais les restes, on s'en fout de vous. Crevez en silence, la gueule ouverte si vous voulez, mais on s'en fout complètement de vous. Za fa mivolagna aminareo zegny a zay mankaratsy zay ao, maromaro anareo mankaratsy zay fa commence ravagna boaka anareo ao, commence ravagna a jusque olo tsy nankatia za ny contre za zio pour za. Za mivolagna: "Je t'aime moi non plus", volaniko a. Justement, ministre de la Justice cautionne l'affaire, tout ça, et après ils ont pas le choix. Anareo koa nihina volan'olo maloto, volaniko zegny, tsy maintsy aloto anareo boaka Nosy Be nihina volan'olo a namitika niny donia be igny, tu vois, tsy maintsy maloto anareo a. Anareo boaka Diego nihina volan'olo, tsy maintsy maloto anareo a. Za koa miambina anareo contre za, mahagaga za tsisy olo masaky tsy deux trois personnes nasaky dirikabiny jo, volaniko nasaky hely namezako en place izy, général la bomba namezako en place izy, azovy koa, azovy koa tsisy masaky eo fôtony, parce que je serai droit dans tout ce que je dis, je vais être correct, je vais za tsy magnasa, volaniko zegny, jamais je vais vous insulter. Anareo ndraiky koa contre za, donner des arguments qu'il faut a ka za misitrika agnatin'ny compte fake, olo contre za agnatin'ny compte fake fô tsary nagnaboaka sora anazy, tsary nagnaboaka tsisy argument zay, volaniko za tsy mahavoza anareo, jamais de la vie. Eko gasinaka tsy tsara, je mélange, misy taony volagna ah gasinao, mais j'en ai rien à foutre, je dis hein. Madagasikara tsy nampianatra za nandeha l'école, volaniko ah, Madagasikara tsy nampianatra za nandeha l'école ary za tara nandeha l'école, c'est pas zay, volaniko aminareo, c'était pas un obstacle pour moi. Là où je suis devenu là, je veux que tout le peuple malagasy demain, ils arrivent, ils se battent comme je suis en train de faire. Zay tadiavo gasy jiaby mitsangana mivolagna bon marigny e, alohatsika hitsangana zay, volaniko. Le temps d'esclavage, on s'est battu pendant 800 ans, vitatsika igny, nino donia tsy nisy, volaniko zegny, izy Sankara tsy nisy, iry Kadafi tsy nisy. Les gens, ils vont se mettre debout. Zegny koa tadiaviko gasy: levez-vous, arrêtez d'avoir peur, c'est des excuses à la con ça, excuse à la con. Anareo mavozo tsy maty mosara mare, maty mosara koa nareo, tsy mavozo anareo amizay a, même anareo tsy hetsiky amare inventendreo anareo dossier, tsy avozo anareo. Donc arrêtez d'avoir peur, la peur n'existe pas, il y a que les faibles qui ont peur et je sais que gasy tsy faible, donc gasy ne doit pas avoir peur. Gasy, c'est des combattants mahita, volaniko zegny atsika diaspora, à un moment donné il faut qu'on bouge. Zegny volaniko, aloha ampiatsika la famille ny les maramila, les parachutistes qui sont décédés, on va les montrer qu'on peut faire. Normalement eto à La Réunion tokony hagnano maramila, les anciens combattants tokony hagnano. Bon, on va attendre, on va aider, mais zay mila coordonner la famille, les trois familles qui ont des décédés là, on veut le coordonner, zay agnampy zay. Merci Siteny, franchement Siteny, j'ai oublié izy agnampy les, comment, les empoisonnements de cousin cousine là, tu vois, il va évacuer. Merci Siteny. Voilà, c'est pour ça que j'adore Siteny, même si des fois je suis contre lui, je le tape comme il faut. Zeny volaniko, sasany boka tsy mahay, c'est pas parce que de temps en temps za volagna Siteny non, oh, tsy mankatia Siteny, non. Quand izy koa fa magnano raha tsara tsara aminakahy fô, volaniko, c'est là que je fais la part des choses. Amare Andry Rajoely magnano raha tsara, za pour Andry Rajoely, mais pour aujourd'hui, Andry Rajoely, raha tsara tokony ataonao, libère tous les prisonniers politiques. Ampodiana monsieur le maire nay Jean-Luc Djavojozara, et tu as cette force là ka za mivolagna fa anao tsy t'as pas la force pour ça. Tu as cette force za, tu as cette force karaha anao nagnaboaka vadiny colonel Patrick igny. Tu as cette force là, donc ampodiana. Si tu veux embellir un petit peu ton image, tu veux un peu construire ton image, basta Andry Rajoelina, à un moment donné, stop, regarde, pap, tu dis voilà. Même amare afaka mare anao mila troisième mandat, mais zany anao le troisième mandat, mais fais les choses comme il faut, aboah tous les prisonniers politiques, kaza magnaraka raha volagna ny Mamy Ravatomanga, Ntsay Christian, les gens derrière toi. Ah, c'est toi le président ou c'est eux? Anao koa ny président, hein? Tu es président, donc montre que c'est toi le vrai président. Pour l'instant anao karaha mpiasan'ny Mamy Ravatomanga azy io, anao karaha mpiasany Ntsay Christian azy io, ah. Donc à un moment donné, et essaye de comment laver ton image un peu, essaye de faire quelque chose, tu vois, volagna fa zay namono nini donia, reconnais tout ça. Olo jiaby ny mahay raha nataonareo. Anareo nangalatra volamena, anareo nagnano trafic de bois de rose, anareo nagnano kidnapping. À un moment donné, ça rachète. Andry Rajoelina, libère tous les prisonniers politiques, tu vois. Izy koa hitanao fa tsy mandalo, bon, mialanao tout simplement. Libère les prisonniers politiques. Izy koa reo tsy agneky, ambilà reo dans leur merde. Anao zao mivolagna, bon, exemple, ah, za ty boka fa nihina volany Mamy Ravatomanga, tsy haiko ataoko. On va te pardonner, je te jure, on va te pardonner, on va te pardonner. Miala moramora anao, on va te pardonner. De toute façon, tôt ou tard tu vas payer ces trucs là tôt ou tard anao tsy maintsy, tu vas être là dedans, tu vas finir comme Sarkozy. Fotony Sarkozy nagnapetraka anao io baka, ah, tu vas finir comme Sarkozy ou d'autres, comme colonel Kadhafi, comme comment dire, Bachar al-Assad, tu vois. Donc à un moment donné, stop, ampodiana raha nanjara ino, raha nanjary tao. Ah, mera anao koa no mankatia mera Jean-Luc Djavojozara, olo jiaby mahay zegny. Ampodiana izy, ampodiana izy, fôtony marary Diego, marary Diego. Andry Rajoelina, maloto Diego, tragno mora nataonao tsy vitanao, angirian'olo zao jiaby ao. Anao amizay mivolagna fa agnamia 30 villa ny équipe de Barea, je suis fier, mais amboara tsendriky raha tsy vitanao. Andry Rajoelina, amboara amare raha jiaby zegny ataonao, aboakanao prisonnier politique jiaby. Za voalohany mankasitraka anao, za voalohany mankasitraka anao, mivolagna merci président. Bon, pour l'instant, non, je peux pas te remercier, je peux pas te remercier, mais remercier monsieur le président, jamais de la vie. Tu as tué l'économie, tu as tué les industries, tu as tué tout, vous avez tué tout à Madagascar, vous avez tout tué. J'étais avec le général, hein, je vous dis, hein, général de Fazoy, hein, j'ai discuté avec lui. Il est inadmissible, volagny inadmissible. En tant que maramila koa za volaniko, c'est pas possible. Fa ela zany volagna zay ndraiky ten, tsisy parachutiste ventral, tsisy parachutiste de secours, on est à Madagascar. Le seul général étranger ny volagna, tu vois, qui a rendu hommage aux parachutistes qui sont allés rendre, comment ça, vers Saint-Michel. C'est le patron de parachutisme, c'est Saint-Michel. Andry Rajoelina, qu'est-ce qu'il a fait? Il a même pas parlé, il a même pas rendu honneur à ces soldats qui étaient. Franchement, ça me touche. Je suis désolé. Et la famille, qu'est-ce que t'en fais? Les familles de ces militaires-là, t'en fais quoi? Ino raha mety ataonao président? Or que anao nivolagna agnamia 30 villa amin'ny joueur de Barea. Il mérite, hein? Attention, il mérite. Mais kaza ampiadivagna olo Andry Rajoelina. Anao koa agnamia 30 villa zegny, amaiza koa ro champion du monde de pétanque. Amaiza koa la famille ny olo jiaby maty ta empoisonnement cousin cousine igny, tu vois. Ambila rô normalement t'aurais même dû payer, atsika tsisy moyen boka, atsika tsisy moyen resaka analyse, t'aurais dû payer toute cette famille là, olo marary jiaby, évacuation igny tu aurais dû payer io, anao président mariny. Mais aujourd'hui, non, tu n'es pas président, t'es un clown pour moi, je suis désolé, anao clown président, ah, vraiment un clown. Olo jiaby mitokiky Madagasikara lavo. Ok, on a tous les moyens, on a tous les moyens. Anao mivolagna Base Toliara ha mahazo 500 millions, mais monsieur le président, t'as pas compté combien ça peut apporter à Madagascar, hein? Anao naregny fa en un mois mahazo 500 millions, exemple, tu te rends compte? Il y a certains pays, ils ont 500 millions en 2 jours, en une semaine, pour les terres rares. Ny ananao ravoravo mivolagna fa ah, mahazo 500 millions, mais c'est vous, franchement, je sais pas, j'ai même pas le mot, j'ai même pas le mot, j'ai même pas les mots. Comment on peut, franchement, c'est waouh, j'ai pas les mots. Voilà, c'est comme ça, les terres rares, avion tsisy amitsika. Pourtant on va acheter des avions, on va immatriculer des avions qui va partir, ça va revenir. Là, j'ai eu des infos, mais il faut que je sois sûr amin'ny resaka avion Boeing aby. Normalement, ça, c'est du n'importe quoi. Ampidira tourisme, monsieur le président, ampidira vange avion au lieu qu'anao ndeha vanga villa, vange avion comme ça, fait des aéroports internationaux un peu là où il y a tous les, à Diego, à Sainte-Marie, un peu partout, fait des aéroports. Hein? Non, c'est malheureux. Désolé, c'est malheureux. Voilà. Zay vidéo tsika niany, bon, un peu fatigué. Niasa asa hely. J'espère que c'est clair pour tout le monde. Zay volaniko, za ty tsy miaraka amin'ny Mamy Ravatomanga, j'en ai rien à foutre de ce couillon là. Ah, j'en ai rien à foutre, je suis pas un voleur. Je suis pas un voleur, je suis pas un trafiquant. Donc anareo agnatin'ny MRFM tiako source, je vous dis, ne me cherchez pas. Ne me cherchez pas, je vous dis. Ah oui, si vous avez pas d'autres sujets, ne parlez pas de moi dans votre réunion. J'en ai rien à foutre de vous. Quand je vais vous attaquer là, je vous dis, hein, ne cherchez pas biby andavaka zay volaniko. Je reste tranquille, je fais mes lives tranquillement. Anareo agny mbola mivolagna za fo, attention, attention. C'est tout ce que je vous dis. Voilà. Parce que si vous croyez que za tsisy olonaka agnatignatin'ny raha jiaby ao, c'est que vous avez tort, vous avez pas réfléchi. Vous avez pas réfléchi. Za tsy magnirika olo volaniko aminareo zay. Za tsy magnirika olo. Ah. Za tsy magnirika olo. Merci amindraiky anao, je t'aime moi non plus mivolagna fa ah, heureusement que c'est mieux d'être avec Joachim. Mais za fa tsy mipoda agny eky. Attention. Ah. Raha jiaby ataonareo io haiko. Raha jiaby ataonareo io haiko. Mais attention, ne me cherchez pas. Tu vois? Sinon je vais vous mettre à poil. Za manginy za magnano vidéo naka, ambila anareo fo za magnano vidéo naka. Je suis un lanceur d'alerte. Je suis pas un politicien. Je suis pas contre vous. Ataovanareo vidéo nareo, ataovanareo raha ataonareo jiaby ao fa kaza mivolagna za eky agnatin'ny réunion nareo. Tu vois? Matoa nareo mivolagna za, hainareo fa ino valeur anaka. Ino valeur anaka. Tu vois? Io fo volaniko aminareo. Ary tsy io tsy ady côtier côtier, j'en ai rien à foutre. Même izy koa merina, izy koa boka io mivolagna zegny aminaka mbola zay fo sujet naka. Donc ne me cherchez pas. Je vous dis tout de suite, hein, ne me cherchez pas. Parce que je vais vous mettre à poil. Hein. Quand je vous dis ça, je vais vous mettre à poil. Donc, laissez-moi faire mon live tranquillement. Je suis là contre les injustices, contre le, Le gouvernement de Andry Rajoely et de NC Christian et tout ça et Mamy Ravatomanga. Donc ne dis pas, si vous avez pris l'argent de Mamy Ravatomanga, prenez-les, foutez-les là où je pense, je vous dis. Mais ne me dites pas ça, parce que quand je vais dévoiler votre secret là, c'est même pas un secret, parce que vous êtes tellement bidon, vous êtes tellement stratégiquement, vous êtes rien, vous êtes bon à rien. Là, question de stratégie. Donc kaza ampidirinareo agnatin'ny réunion nareo za volaniko zegny. Agnarana anareo zegny tsy direko feky, même anareo mitondra agnarana malaza magnano, j'en ai rien à foutre. Ah, za tsy tia alaza, volaniko aminareo zay. Je suis là contre les injustices, ampodiko aminareo. Je suis là pour dire la vérité, je suis là pour que les Malagasy changent un petit peu. Ah, donc si vous voulez le pouvoir, prenez-le, prenez-le, mais ne mettez pas dans vos conneries. Je suis pas en réunion avec vous, je parle pas de vous. Za tsy ary nagnirika olo ataova vidéo ty micontre ty ka za publiena vidéo naraiky ty. Je suis pas contre vous, mais si vous me cherchez, vous allez me trouver et c'est pas bon, ça va pas être bon pour vous. Voilà. Là, vous allez plus, je vais plus vous chercher dans les chiottes, je vous dis, hein, trichez, trichez ce que je dis, c'est là que je vais vous chercher, dans votre tombe. Ah, vo ty raha volaniko jiaby trichenareo baka izy ka raha volaniko alainareo ao baka za tsy mijery volaniko zegny. Attention, za tsy mijery. Moi, je suis quelqu'un, je reste honnête avec les gens. J'ai fait mon truc, j'ai dit ce que je pense. Vous voulez pas être contre le gouvernement, on s'en fout, je m'en fous, moi, de ça. Ah, mais ne me cherchez pas, c'est tout ce que je vous dis. Ne me cherchez pas, je parle pas de vous, ne me parle pas en coulisses, ne me salissez pas. Si vous voulez me salir, de toute façon, vous pouvez pas me salir parce que je suis pas sale, contrairement à vous. J'ai pas de dossier derrière. Si vous avez des dossiers, étalez-les, étalez-les, mais vous avez pas des dossiers sur moi. Hein? Voilà, parce que moi, j'essaie de rassembler les gens pour que Madagascar avance. Si vous voulez diviser les gens, ça, c'est votre problème, c'est pas le mien. Donc ne mettez pas dans vos affaires sales. J'espère que je me suis bien fait comprendre. Demain, si j'entends encore quelqu'un dire que voilà, soi-disant telle personne a dit ça, telle personne a dit ça, moi, je vous dis, je vais vous défoncer, je vais vous démonter, mais j'aimerais même pas être à votre place. J'avais déjà commencé avant, j'ai ralentissé. Ah, donc laissez-moi faire mon live. Ah, je veux pas d'argent, je veux pas de ça. Za raha tadiaviko juste ivolagna raha marigny fô, agnaboaka la vanille, problème ny mandalo Madagascar, l'éducation, la santé, raha jiaby nagnino délestage, raha jiaby zay agnapetraka état fédéral. Za tsary niala état fédéral vanko aminareo zay. Anareo mampiady za miaraka amin'ny namako boaka Diego ao, vous avez tort, volaniko zegny. C'est là que vous avez tort. Za tsy mampiady olo, au contraire, za mirassembler olo. A même atsika tagnaty tao, volaniko zay, misy olo miady, au contraire, za koa mivolagna: non, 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 tsy mila miady, tsy mila miady, on doit rester ensemble, on doit continuer. Ah, mais si vous avez pas suivi ça, si vous pensez que vous êtes bon, continuez, mais ne me mettez pas dans votre connerie, je vous dis, hein. Ah, je vous dis, ne me mettez surtout pas, ne parle plus de moi dans votre réunion, ne me parle plus jamais dans votre réunion. Na to za mivolagna zegny aminareo, anareo mivolagna za agnatin'ny réunion nareo. Donc fermez-la, faites votre truc, ne vous occupez plus de moi. Ah, j'ai pas besoin de gens, je vous dis, j'ai pas besoin. J'avance, j'avance avec les gens qui m'aiment, avec les gens que j'aime, avec les gens qui veulent rassembler, pas avec des gens qui veulent diviser. Azonareo zegny. Voilà. À bon entendeur, salut!